Misaotra an'Andriamanitra isika mbola afaka mifampitrotro am-bavaka. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao mba hiara-hiombona amin'izany vavaka izay hotanterahana izany. Vavaka isika tompoko. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra o, misaotra Anao izahay, ny tombontsoa izay mbola omenao anay ahafahanay mifampitrotro am-bavaka. Ary mangataka hatrany izahay famelan-keloka. Anananay fiadanam-po fahasahiana miditra amin'ny finoana eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Tonona manokana ho an'ny mpanomponao Abigaila Raz izay misaotra anao satria manana fanandramana miaraka aminao hatrany izany mpanomponao izany ary te hidera anao izy. Fa mangataka manokana izy Tompo ô amin'ity indray mitoraka ity indray, tanjaka ara-panahy eo amin'ny fiarahany sy ny fifandraisany aminao. Ary izany dia hiteraka fahafahany mahatadidy ireo teny, toko sy andininy izay ampiasainy eo amin'ny fiainany andavanandro. Tompo malala ô, azonao tanterahana amin'ny mpanomponao izany, koa mino sy mahatoky izahay fa azonao atao amin'ny izany mpanomponao izany ny fafahany manana izany tanjaka ara-panahy izany. Koa tononina ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.